Salama daholo e. Ni-debloqueko daholo daholo zany ny olona ni-bloqueko nanomboka afaka omaly an. Satria ny antony ni-bloqueko an-dry zareo an, raha vao manakiana ny hiran'i Njakatiana zany an, de zay zavatra ataoko eo, n'inon'inona zavatra ataoko eo an, de enjehina hatrany amin'ny farany mihitsy an, zao ve ny fitendren'lah gitara, firy notes zany hira tendren'lah zany, zany ve ny feon'lah, feo kadradraka ve, zao ve ny fahaizan'lah anakiana an'i Njakatiana an. De kamo aho hanazava ny maha samy hafa ny execution sy ny connaissance. Hafa ny olona mpiteny sy manao ny métier an'io sy ny olona manana connaissance. De ny debloquer-ko satria tsara ihany ny mifampianatra fa tsy tonga de bloquer de samy vita any fa tsara fantatry le olona ihany le izy. Raha ohatra ataontsika fotsiny hoe resaka divay ohatrany, divay ohatrany, de ny olon-tsotra ve zany de tsy afaky hiresaka momba ny divay mihitsy hoe hafa mihitsy ny divay sud afrikana na tsaratsara koa ny any Californie na Bordeaux zao zao zao, tsy afaky hiresaka an'izany mihitsy zany ny olona fa tsy maintsy hoe mpanao divay hoe aiza le divay mba namboarin'lahy la mi-critique. Ha fa rehefa inona moa zany, ny olona manana fahalalana amy divay a de afaka miteny. Sady ny problème koa nge de le niveau mihitsy e, satria raha ohatra hoe ny gasy zao, ohatra anao omenao anazy Château Petrus na Château Margaux, tsy fatiny akory hoe nasena sotroina, tsy fatiny akory ny différence amin'ny ny Zweigelt, tsy fantany koa différence amin'ny ina moa zany lazany Betsileo, satria izy tsy misotro divay. Raha ohatra anahy zany de ina moa zany, ny vo misotro kely fotsiny de fantatra zany Haut-Médoc zany Lalande Pomerol zany any région Bordeaux, na tapenana maso koa de fantatro zany Bourgogne zany, ina moa zany, vin suisse zany, pinot noir Neuchâtel zany, fantatro zany. De za zany tsy afaky hiteny mihitsy hoe le divay auvergnat na la Dole, c'est de la merde zany. Réalité zany, afaka miresaka amin'olona ao anao, mety afaky hiteny ny olona ao tsy mitovy ny goût-tsika ohatry zany a, fa irahany rehetrretra mahafantatra, irahany rehetrretra manaiky a ho an'izay mpisotro divay a, fa ny divay ataontsika hoe ny ino moa zany, Côtes du Rhône na vin nouveau a, tsy mamely. Fa raha ohatra iresaka ny olona ao zany misy Valpolicella a, de samy manaiky daholo ny samy mahafantatra divay. Fa ro olona mahafantatra divay rehetrrehetra reo na miaraka misotro reo a, miresaky reo a, tsy mpanao divay a, tsy vigneron na œnologue. De nareo zany de raha lavalava miresaka zany a na manakina zany a, de enjehina fomba rehetrrehetra any zany. Tsisy zavatra azoko atao tsony mikasika hira satria nanakina ny hiran'i Njakatiana, de aleoko bloquena daholo. Fa avy eo aho zany ho za hoe tsara ihany mifanoro e, fanoro, fa tena ohatrany makaleo be zany bloqué foana anao isan'andro isan'andro. Fa roariko fotsiny a am'izay sy Hugo, resaka volet Hugo a, anatin'ny fahatanorano tsara izy zao. Ny bandy mpanao volet rehetrrehetra, bandy mpanao volet rehetrrehetra gasy teny rafy aty a, mahafantatra ny Hugo daholo, satria izy manao RNS a, hitany bandy ny niveau-ny, hitany bandy koa ny technique na ny ina moa zany, faiblesse ny amy zavatra rehetrrehetra, fa hitany bandy zany a. De zavatra sûr 100%, za tsy resany Hugo mihitsy a amy volleyball, tsy resy azy mihitsy, satria raha zao taonako zao, sady za koa tsy nanao volley hoe haut niveau be zany tamy fiainako, saingy fantatro hoe zay sy Hugo miaraka manao touche de balle, miaraka milalao any, fantatro hoe tsy ao mihitsy Hugo réception ohatra zany. Technique ny Hugo zany na ny fomba fisaotiny Hugo a, fantatro hoe tsy mety zany. De za manitsy ny Hugo hoe tsy mety zany fomba, ina moa zany, départ ala zany, na hoe jereko tsisy coiffe mihitsy ny kapoky ala zany Hugo, fa coiffeo tsara. De zany tsy afaky hiteny amin'ny Hugo mihitsy hoe tsy mety ny position lah, satria za tsy mahay anao lery. Tsy haiko nahazonareo le izy ein. De ahoana moa ny ahafahako miteny hoe manitsy ny Hugo? Satria za 40 taona nanao volley. Tsy nanao volley haut niveau a, fa 40 taona nanao volley. Na zany hoe nahita karazana mpanao volley isan-karazana, nahita match isan-karazana, nitety ran'izao tontolo zao. Nanomboka tao amin'ny anina zany nanao volley tao amin'ny Somako tany Madagasikara, de aveo nanao tao amin'ny Adema, de aveo amy lalao amin'ny inona moa zany andavanandro eo 67 hectare avaratra andrefana, de tonga eo daholo mibandy mpanao volley rehetrarehetra, ery Ratsokla tonga teo, ery Mamy, ery izy milalabe sy ny kofpoa rehetrarehetra pro any rehetrarehetra any tonga eo daholo. De hitanao daholo ny teknika ny bandy, hitanao daholo ny mandeha ny resaka teknika ao, ry entraîneur, ry Jean Louis, de mandeha ny resaka, de mitombo foana fahalalanao. De za avy tao amin'ny Adema, de nandeha ny tany Comore, nanao baolina tany a, tany Mayotte, tany La Réunion a, de aveo tonga ta France, nanao tao amin'ny Clermont Ferrand, tao amin'ny Cébazar, de aveo nanao baolina, nanao volley taty Suisse, tao amin'ny La Chaux-de-Fonds a, Entre Deux Lacs, Fleurier a, Sonvilliers a, de aveo nivadika Suisse alémanique, de nanao tao amin'ny ina moa zany, tao amin'ny Frutigen a, de nanao tao a Spiez, nanao tamin'ny karazana ekipa rehetrarehetra nanaovako volley daholo. Hatram'izao mbola manao volley. De za koa nijery match international, Suisse contre Pologne, Suisse contre zao, hitako daholo zany. De be de be ny fahalalana ananako mikasika volley, fa za tsy bandy volleyeur hoe za kadata a, manana fahalalana lavitra no Hugo a, satria Hugo a, tennis nataony Hugo hatram'izay, fa zao Hugo vao nanao volley nanomboka tsy haiko, vao 5 taona zay izy nanao volley a. De hitako daholo ny zavatra tsy mety na zavatra tokony atorany Hugo. Za manana connaissance lavitra no Hugo a amy resaka volley a, satria Hugo tsy mpanao volley mihitsy hatram'izay, fa zao izy manao. Ny avantage ny Hugo fotsiny, izy tanora, misaoty be izy a, lava izy a, de mikapoka mafy be, fa Hugo tsy manana teknika mihitsy. De za manoloana Hugo, karaha ohatra ve za zany very lavitra amin'ny Hugo a, Hugo zany de tsy haino anahy iteny Hugo hoe eo zao hoe fahaizanao, fahaizan'ny dada, de za critiquer dada eo indrindra no mahasamihafa an'le inona moa zany ny tsika atao amin'ny pejy a. De manjary miady foanatsika, miady foanatsika, de bloqué fa leo an'le am'le izy. Karaha resaka mozika a, na Njakatiana lasanareo fa enjana ka dada be sosososo a, de Njakatiana ve de hitovy fahaizana mozika amiko? Aloha ngamba tsy resana aloha Njakatiana, fa ataotsika hoe olo hafa, tsy manjary michoquer an'le olona e. Ohatra misy bandy mahay mitendry gitara be any, ataotsika hoe Naimbilo be a, na ataotsika hoe Mamy be aa, manjary makamo ndray raha ohatra hoe Mamy be, fa ataotsika any Ambilo be mahay mitendry gitara be, enjana be za tendry gitara a. Le bandy any Ambilo be ve de hitovy fahaizana mozika amiko? Satria za nanomboka mozika, nianatra mozika klasika tao amin'ny CNEM, tao amin'ny CNEM, mozika klasika, gitara klasika nytendrenay tao, de aveo nianatra jazz tao amin'ny CGM, tovandrenandrany nampianatra anahy tao. De taorian'izany de lasa nanao mozika professionnel tany Comore. De teny sasany hoe reny niveau n'lahy reny ve, reny gitara lahy reny ve, reny feo lahy reny ve anao professionnel lehilahy? De azavaiko a fa zay nanao acoustique tany. Ny zavatra tadiavina am'le ino izy mampirevy client, de manao hira standard, manao The Beatles zay, tsy ny gitara acoustique ny ataonay, de The Beatles ny ataonay a, manao Elvis Presley, Eric Clapton, raha ohatra zao a, hira fantatry ny client, teknika daholo ny mandeha. Tsy voatery anao ve de haino sud africaine any aminazy any izy, ina moa zany, manana musicien tena texto rehefa mitendry, vazaha tena mahay be mihitsy a. Fa maninona zay no afaka mahalifaly client? Satria tsy ampoizin'le client mihitsy hoe misy olona any amy dezaka be any Comoro, any anaty vonio any no mitendry "Time of a Bottle". De gaga izy, de faly be izy, de afapo izy hoe izy misakafo, manao vakansy izy, de zay raha misy bandy inao zany mitendry Toto sud africain izy, de hoe doaly ariky. Fa raha ohatra par rapport amy performance ny bandy musicien any Sud Afrique, laisse tomber, tsy afaka miresaky zay a resaka fahaizana mozika a, fa tena enjana amy vazaha. Fa matoa zay afaka miasa nanao professionnel tany a, de sy tenena zay hoe ho zavatra tsy ampoiziny le izy hoe ohatra zao za zao mitendry ohatrany hoe Danny Boy, de. Gaga be daholo ny le vazaha hoe olona ary am dezaka be mitendry Danny Boy, satria Danny Boy zany a tena hira traditionnel irlandaise zany a, tsy fantatra ny akory ary zany, de tsotra kely le hira fa mi-surprendre sady faly be le client hoe misy olona mitendry ny izy moa Danny Boy. Na misy japonais ao de anao mitendry sukiyaki ein, de tena mahafinaritra le izy any le izy, fa tsy de le hoe le performance loatra, le exécution, fa le connaissance tiako tenena teo. De ina moa zany, araky ny tenin'le bandy anankiray iny hoe za ve zany taty andafy aty mijery ina moa zany concert-ny Lionel Richie, mijery Bryan Adams, mi-fréquenter musicien isan-karazany. Za zao vao hanao fotoana amin'ny Ifenoamby sy Francisco za io a, andeha any amy Lalin zay, Lalin guitariste, de avy eo tonga aty reo artiste gasy reo, ry miaraka tamy mbola talenta ry Mirana, miaraka amin'ny ry Mahery, miaraka amy rehetra, fréquenter musicien isan-karazany ah zany, nandeha tamy concert isan-karazana tany Dago na taty a, de le connaissance atao ananako ato, nianatra moziky zay zany Njakatiana, tsy nianatra moziky zany, de tsisy zay connaissance rehetra zay a ny ahafahako mamaritra hoe performant ry milay zany iry zany a, complet zany iry zany na tsy any angely izy e. Zay olona mpiondana Lalatiana, mpiondana Rija Ramanantoana, mpiondana iza moa, bossa nova, mpiondana rock and roll, mpiondana rock ein, de ry zany rehetra zany mitambatra nanana connaissance, fa tsy voatery hoe mahay mitendry gitara be a, na hoe mahay mihira ohatran'izy moa i Michael Bublé na James Ingram, tsy hoe fa mahay mihira ohatran'ny George Benson na mitendry gitara ohatran'ny George Benson zay ho afaka mi-critique hoe tsy mahay mitendry Njakatiana any angely izy e. Any le tsy manjary fanomelako fotsiny a, de aleoko ny bloquena, fa aleo ny débloqueko daholo nareo rehetrarehetra ao, fa tena mba ok ty le hoe enjehana dolo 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 mihitsy zavatra tendreko, satria mba nakina ny Njakatiana. Tsy débile be zany e, débile be zany e, tsy mety zany e, tsy mety zany e. Araky ny teneniko teo hoe raha misy infirmier ve, infirmier anakiroa ve, mihina moa zany, mividy mofo gasy, de miteny zareo hoe tsy mamery koa izy ty mofo gasy ty le ohatra bicarbonate be a, de ireo infirmier reo zany tsy afaka miresaka ny mofo gasy na hiteny le plan mofo gasy hoe tena ratsy kosa e, masisisy kosa le pâte e, na tsy haiko inona zany hoe tsy fantatra infirmier, de hiteny le mpivarotra mofo gasy hoe manaovy anao raha mahay, na hoe zao ina moa zany manao mofo gasy any an-trano, de zao ve mofo gasy amboarinao, de anao mi-critique ny dadarabe atsy. Mbola tsy azonareo angamba le izy, fa de ajanoko eo le izy a, ajanoko eo le izy, na azonareo na tsy azonareo, fa zay a no fandehan'le izy. Azo atao a ny critique, ary misy ny manana fahalalana, fa misy tsy mpanao an'le izy, tsy mpitendry, de hoe misy sipa hoe linany tandroa maraina, de hoe o mba tiako hita any composition koto, tena hitako mihitsy mba ampitahina amy Njakatiana. Ahoana moa nampitahina Njakatiana ny composition-ko? Njakatiana 50 taona no nanao composition tao, na tsara na ratsy, 50 taona izy. Za responsable d'hébergement ny asako, de composition mpihina tadiavinao? Mankaleo sura daholo.